Bolyom zay vovao politika izay dia nanotatitra ny zava-misy any amin'ny faritra Sofia ny depute sy ny senatera avy any antoerana anisany norisana izy ireo manokana ny momba ny fitantanana ny arena kibontany any antoerana dia hotserentsika ary ny andindimbavao Napiakapeo ny parlementaire avy amin'ny faritra Sofia nambaran'izy ireo fa manankarena arena kibontany Sofia saingy tsy mahazo tombontsoa amin'ny fitrandrahana arena kibontany ny mponina any antoerana ary lavitry ny fandrosoana ny faritra Nasin'izy ireo tsindrim-peo manokana momba ny orinasa Minerals Product International Group izay mitrandraka bauxite sy uranium ao Bealalana. Permis de recherche no azon'le sinoa fa zava-misy amin'izao fotoana zao efa mitrandraka efa mitatitra dikan'izay zany misy corruption avolenta aiza ny sara mafisintsika zay misy corruption avolenta ao amin'ny sinoa trandraka sy ny fitondram-panjakana dia tsy iza moa izany manelanelana ny fitondram-panjakana any amin'ny région de la Sofia fa ministre coach ministre ny intérieur ny any Bealalana tsindriko mazava eto fa bauxite uranium trandrahan'ireo sinoa ireo nefa fantatsika fa alohany permis d'exploitation tsy maintsy misy aloha ny permis environnemental mbola tsisy zay ary ny tapaka farany raha tsy diso ny fitadidiako raha tsy vita tanteraka ny code minier vaovao mbola tsy tokony hisy hahazo permis d'exploitation ka mbola magnamafy ny tenanay tsy maintsy handray andraikitra hagnadiady an'io resaka corruption avolenta io hagnadiady mikasika an'ity famarotana tanindrazana diso tafahoatra ty mahatonga anay manaitry an'izao resaka rehetrarehetra zao dia tsotra tsy hisy fampandrosoana eto raha tsy voarontsika ny harem-pirenena ananantsika mitaka fanesorana minisitry ny tany izay misana ny faritra Sofia ireto parlementaira ireto ny arahantsika naheno teo fa sahirana mijaly ny vahoaka ny Sofia ray manontolo ka mandraisandraikitra ianao andre matoy filoha amin'ny ministry ny ato tany izay napetraka ho coach ny Sofia fa tsy misy fampandrosoana izay hoentiny orangah io amin'ny faritry Sofia ka raisa andre matoy filoha ny andraikitry mahakasike ministry ny atitany nisongadina indrindra ireo nandritra ny fionana tamin'ny mpanogazeto ny tanterahan'ny parlementaira avy any amin'ny faritry Sofia nahitana solombavam-bahoaka sy senatera